Manolotra ny arahaba tompoko. Araka ny efa natsidiky ny namana tamin'ny faran'ny herinandro teo moa dia saika hanjaka indray ny tsiokan'ny ala izay na ny varatraza amin'izao fiandohan'ny herinandro izao. Mazava ho azy fa hiaina ao anatin'ny volon'andro ririnina indray aloha isika izany ato ho ato. Ny mahazatra antsika moa dia saika andrahona amin'ny ankapobeny mety arahana orana malefaka izany ho aty amin'ny morontsiraka atsinanan'ny Nosy. Ho antsika ato amin'ny faritry ny afovoan-tany, ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany indrindra indrindra dia andrahona amin'ny ankapobeny mety hisy ihany ny erikerika manify indrindra ny vao maraina be. Ho an'ny ilany andrefan'ny Nosy kosa dia ho lalovan-drahona ny takariva na ny alina izay mety hisy herijika ihany hisiana orana tandrifin-drahona indraindray. Ny maripana ihany koa na ny ambany indrindra na ny ambony indrindra dia saika ahitana fidinany ho antsika eto amin'ny afovoan-tany sy ny morontsiraka atsinanan'ny Nosy iny. Andrivotra kosa amin'ny ankapobeny ny morontsiraka atsimon'i Madagasikara, aty amin'ny morontsiraka avaratra atsinanana ary any morontsirak'i Sofia sy Boeny iny. Ny aty amin'ny faritra avo amin'ny afovoan-tany ihany koa dia mety handrivotra ny andro amin'ny ankapobeny. Andao hojerentsika amin'ny antsipiriany mihitsy aza izay mahakasika ny toetry ny andro amin'ny rahampitso maraina izay. Hisitraka orana aloha ny vao maraina ny any amin'ny manodidina ny Sambava, Antalaha, Analanjirofo, Atsinanana, Alaotra Mangoro ary amin'ny Vatovavy Fitovinany. Ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany mihitatra hatrany amin'ny faritra atsimo atsinanana iny moa dia saika andrahona amin'ny ankapobeny mety arahana erikerika manify izany indraindray. Ny faritra sisa rehetra kosa dia saika ho maina amin'ny ankapobeny fa aty amin'ny faritry Melaky no andrahona ny andro mety hisy ihany ny orana tandrifin-drahona indrindra ny vao maraina be. Raha ho an'ny tolakandro kosa indray dia toy hatrany aloha ny orana malefaka amin'ny morontsiraka atsinanan'ny Nosy iny, manomboka any Antsiranana voalohany sy faharoa, Sava, Analanjirofo, faritra Atsinanana. Andrahona kosa amin'ny ankapobeny, mety arahana erikerika manify ny takarivana ny alina any Alaotra Mangoro, ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany, ny faritr'i Vatovavy Fitovinany sy Atsimo Atsinanana. Ny faritra sisa rehetra dia saika ho maina ny andro fa any amin'ny morontsiraka avaratra andrefan'i Madagasikara iny no hisy orana tandrifin-drahona, izany hoe Sambirano, ny morontsirak'i Sofia sy Boeny. Ny morontsirak'i Melaky sy Menabe moa dia andrahona mety arahana orana tandrifin-drahona izany indraindray. Raha ny maripana voatombatombana ho amin'ny rahampitso maraina dia ahitana fidinana hoy aho teo manodidina eo amin'ny 12 degré celsius izao ny any Vakinankaratra any, 14 degré kosa Fianarantsoa, 15 degré ho antsika eto Analamanga. Ny maripana ambony indrindra kosa dia saika hafana aloha amin'ny ankapobeny ny any amin'ny morontsiraka andrefan'ny Nosy iny, mananika hatrany amin'ny 34 degré celsius mihitsy. Ny any Sofia sy Betsiboka aza moa dia mananika hatrany amin'ny 35 degré celsius mihitsy. Hidina kosa izany ho antsika eto amin'ny faritry ny afovoan-tany eo amin'ny 23 ka hatramin'ny 26 degré celsius eo. Dia izay indray raha ny vinan'ny toetry ny androntsika ho amin'ny rahampitso tompokolahy sy tompokovavy. Manome fotoana anao ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko!